Miarahaba antsika rehetra any an-tokantrano manohy ny fianarana amin'ny alalan'ity famelabelaran-kevitra amin'ny fahitalavitra ity. Ny fiadanan'ny Tompo anie ho amintsika tsirairay avy, hampitombo ny fahalianana sy hahatonga antsika hahita mamy ary hahita fitahiana amin'ny fandinihina ny tenin'Andriamanitra. Androany isika dia handinika lohahevitra lehibe anankiray manao hoe fanambarana miezinezina hamantarana ny andro farany. Tsy manavaka saranga ankehitriny. Ny tahotra sy ny tebiteby ny amin'ny hoavy, na mahantra io na manan-karena, na fotsy hoditra na mainty hoditra, dia samy feno fanahiana hoe inona no havoakan'ny ampitso, inona ny fonosiny ho avy eo amin'ny fiainantsika. Ny bokin'ny Apokalypsy izay dinihintsika dia hanaisotra tanteraka tsy ho eo amin'ny fiainantsika izany tahotra izany. Inona moa no fanantenana lehibe omen'izany boky izany antsika? Maraina vaovao, maraina feno fiadanana, maraina feno fifaliana. Izao no voalaza ao amin'ny Apokalypsy toko voalohany, ny andininy fahafito manao hoe, Indro izy avy amin'ny rahona, ary maso rehetra hahita azy, na dia izay nandevina azy aza. Ary hitomany azy ny firenena rehetra ambonin'ny tany. Eny, amen. Mampahafantatra antsika ity boky ity fa eo ambadiky ny ranomaso izay velomantsika ankehitriny dia misy fifaliana, ao ambadiky ny fahoriana, any ambadiky ny fijaliana, any ambadiky ny korotan'ny tokantranontsika dia manome fanantenana ny amin'ny ho avy Andriamanitra. Ho avy Jesosy Kristy hitondra fifaliana, hitondra fiadanana tanteraka. Mba fantatrao ve fa manomboka amin'io fanantenana io ny toko voalohany ao amin'ny bokin'ny Apokalypsy, ary io fanantenana io ihany koa no mamarana azy. Eo amin'ny Apokalypsy toko voalohany andininy fahafito dia lazaina io fiavian'i Kristy io, indro izy avy amin'ny rahona ary maso rehetra hahita azy. Any amin'ny toko farany, ny toko faha-22, dia miverina intelo ihany koa ity fanantenana lehibe ity. Eo amin'ny andininy faha-12 dia izao no voalaza, Indro ho avy faingana aho, ary eto amiko ny famaliako, mba hamaliako ny olona rehetra araka ny asany. Ny andininy faha-20, hoy izay manambara ireo zavatra ireo, Eny, avy faingana aho. Amen, avia Jesosy Tompo. Rehefa miverimberina izany fanambarana izany, na ny apostoly Jaona izay nampanoratana ity fanambarana mifono fanantenana ity dia nihika manao hoe amen, avia Jesosy Tompo, ao amin'ny Apokalypsy toko faha-22 ny andininy faha-20. Mety mametra-panontaniana isika manao hoe haingana manahoana moa izany hoe haingana izany? Akaiky manahoana izany hoe fiaviana efa akaiky izany? Ary antomotra manahoana izany hoe efa antomotra ny fiavian'i Jesosy izany? Dia mandeha nisy mpitoriteny anankiray antsoina hoe Pasteur Richard. Nitoriteny izy namelabelatra ny amin'ny famantarana ny fiavian'i Jesosy Kristy. Dia nisy nanangan-tanana ny mpijery nanao hoe, Pasteur ô, ianao milaza fa ho avy tsy ho ela Jesosy kanefa mety tsy ho afaka 10 taona ange izany e. Mety tsy ho afaka 50 taona na 100 taona akory anie izany e. Mety mbola ho ela ange izany tsy amin'izao taranaka misy antsika izao e. Dia hoy Pasteur Richard namaly an'ity ray aman-dreny anankiray izay efa eo amin'ny faha-70 taonany eo ho eo. Izao no lazainy, ray aman-dreny ô, tsarao amin'ny taonanao fotsiny fa tsy hihoatra ny taonanao ny fiverenan'i Jesosy. Rehefa mikipy ny masonao ary efa hihiratra indray avy eo ny zavatra ho hitanao. Aoriana ny fahafatesana dia ny fiavian'i Jesosy amin-kery amboninahitra indray. Ho avy tsy ho ela Jesosy. Moa ve ny Baiboly maneho famantarana ny amin'izany fiaviana tsy ho ela izany? Ireo mpianatr'i Kristy fahizay, rehefa nitory teny ny amin'ny fiavian'i Jesosy dia nanontany azy manao Jesosy io, azonao lazaina aminay ve ny famantarana ny amin'io fiavianao io? Ary mahafinaritra fa Jesosy Kristy dia tsy nanafina ny amin'ny famantarana ny fiaviany. Milaza famantarana tsy latsaky ny 20 izy amin'io toriteny ao Matio toko faha-24 io, ary lazainy amin'ny mpianatra ny amin'izany famantarana izany. Lazainy ny famantarana ny amin'ny tontolon'ny fivavahana, ny eo amin'ny tontolon'ny politika. Milaza famantarana izy eo amin'ny tontolon'ny natiora, ary miresaka ny amin'izany famantarana izany ihany koa izy eo amin'ny tontolon'ny fiarahamonina. Andao hojerentsika ary. Inona ny famantarana nomen'i Kristy fa efa akaiky ny fiaviany amin'ity tontolon'ny fivavahana ity? Andeha ary isika hijery izany famantarana nomen'i Kristy eo amin'ny tontolon'ny fivavahana izany. Ao amin'ny Matio toko faha-24, ny andininy faha-24, dia izao no voavakintsika amin'ny anaran'i Jesosy. Fa hisy Kristy sandoka sy mpaminany sandoka hitsangana ka haneho famantarana lehibe sy fahagagana. Moa ve tsy hita eo ambany masontsika izany ankehitriny? Miroborobo ireo antokom-pivavahana maro samihafa izay samy manao famantarana, samy manao fahagagana, samy milaza ny azy ho marina, ary tsy hita intsony hoe aiza no tokony hizorana, iza no tena tokony ho arahana. Hoy Jesosy Kristy hoe hisy mpaminany sandoka, hisy Kristy sandoka. Fantatsika ve ny atao hoe sandoka? Toa kely ihany no anavahana ny marina amin'ny sandoka. Izany hoe toa ohatran'ny marina ihany izany zavatra izany. Mitory zavatra ohatran'ny marina izy ireo. Manao fahagagana mamitaka mihitsy aza izy ireo. Ny bokin'ny Apokalypsy moa dia efa miteny mihitsy. Ao amin'ny Apokalypsy toko faha-16 ny andininy faha-14 manao hoe fa fanahin'ny demonia ireo ka manao famantarana sady mankany amin'ny mpanjaka amin'izao tontolo izao mba hanangona azy ho amin'ny adin'ilay andro lehiben'Andriamanitra Tsitoha. Tsy hisy mpaminany sandoka mihitsy hiseho anoloantsika hitondra ny carte de visite ny teny hoe izahay dia mpaminany sandoka, fa afenina ao ambadiky ny famantarana izany, afenina ao ambadiky ny fahagagana izany, porofo fa ho avy tsy ho ela Jesosy Kristy. Mitandrema isika amin'ireo mpitondra fivavahana mitondra antsika mivoaka ny Baiboly. Rehefa tsy avy ao anatin'ny soratra masina, na dia manao fahagagana, na dia manao famantarana, dia tokony hitandrina isika. Fa famantarana nomen'i Jesosy ny amin'ny fiaviany tsy ho ela ireny. Ambonin'izany ny fisiana fihetsiketseham-pifohazana maro samihafa etsy sy eroa. Manao famantarana lehibe izy ireo. Hoy ny Apokalypsy toko faha-13, ny andininy 13 sy faha-14, Na dia mampidina afo avy any an-danitra aza, dia vitan'izy ireo mihitsy. Inona moa ny hevitr'ity hoe afo ity? Ara-paminaniana ny afo dia entina hanehoana ihany koa ny Fanahy Masina, izany hoe fihetsiketseham-pifohazana, toa andraisana ny Fanahy Masina, toa ahitana fahagagana maro samihafa, kanefa dia sandoka izy ireny. Famantarana, lakolosy, ny amin'ny hiverenan'i Jesosy tsy ho ela intsony izany. Eo ihany koa ny famantarana eo amin'ny tontolon'ny politika. Matio toko faha-24 ny andininy faha-6 dia izao no voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Ary handre ady sy filazana ady ianareo. Mety hiteny isika hoe efa nisy foana anie izany na dia talohan'ny nahaveloman'i Jesosy teto an-tany aza. Efa nisy anie izany ady izany. Kanefa ny ady resahana eto dia ady amin'ny fahamaroana, ady maro samihafa. Toa ohatran'ny lasa fomba fiainana eto amin'ity izao tontolo izao ity mihitsy ny ady amin'izao taonjato ivelomantsika izao. Hisy firenena hitsangana hamely firenena, hisy fanjakana hitsangana hamely fanjakana. Moa ve tsy tanteraka eo ambany masontsika izany? Ity taonjato ity dia tena taonjaton'ny rà mandriaka, nanjakana ady samihafa, ady lehibe anankiroa no niseho, ny ady lehibe voalohany, ady lehibe faharoa, izay namoizan'olona 180 tapitrisa izany zavatra izany. Dia famantarana omen'i Jesosy antsika fa ho avy tsy ho ela Izy hitondra ilay fanantenana lehibe, ankoatra an'ireo ady ifanaovan'ny samy firenena. Mipoitra koa ity ady amin'ny asa fampihorohoroana ity. Atao ny fomba maro samihafa mba hisian'ny filaminana, hisian'ny fandriampahalemana. Kanefa arakaraky ny ezahan'ny mpitondra fanjakana mba hisian'ny filaminana eto amin'ity planeta tany ity no vao mainka mampirongatra mampirongatra ny ady sy ny tsy fandriampahalemana eran-tany. Efa voasoratry ny Baiboly ihany koa izany ao amin'ny Tesaloniana voalohany toko faha-5 ny andininy fahatelo manao hoe raha misy olona manao hoe miadana sy mandry fahizay dia hanjo azy tampoka ny fandringanana toy ny fahararin'ny vehivavy rehefa miteraka ka tsy ho afa-mandositra izy. Moa ve tsy izany no miseho eo amin'ny fiainantsika ankehitriny, amin'izao vanim-potoana ivelomantsika izao? Ny tena nisiana fanarahana be indrindra mba hisian'ny fandriampahalemana. Nefa amin'izao vanim-potoana izao ihany koa no tena ahitana korontana be indrindra etsy sy eroa. Na dia eo ny ezaka ataon'ny Firenena Mikambana andro aman'alina hisian'ny fandriampahalemana, dia mipoitra andro aman'alina ihany koa ny tsy fandriampahalemana, ny ady, ny korontana etsy sy eroa. Androany atao ny sonia fa ho atsahatra ny ady, rahampitso dia efa mipoaka indray ny bomba. Mampihoron-koditra ny mahita ny korontana vokatry ny ady eto amin'ity izao tontolo izao ity. Io dia famantarana fa ho avy tsy ho ela Jesosy. Ao amin'ny Apokalypsy toko faha-11, ny andininy faha-18, dia miresaka famantarana ihany koa ny Baiboly ny amin'ny fahafahan'olombelona manapotika ity planeta tany ity izay efa tanteraka ankehitriny. Tsy afaka nanao an'izany izao tontolo izao 100 taona lasa izay. Tsy nananan'izy ireo ny fitaovam-piadiana nokleary 100 taona lasa izay. Fa ankehitriny kosa, mirehareha ny firenena samihafa fa azony atao ny manapotika ao anatin'ny indray mipi-maso ity planeta iainantsika ity. Izany dia famantarana omen'i Kristy fa ho avy tsy ho ela. Hitondra ilay fanantenana lehibe hampitraka antsika tsy hitanondrika mandrakariva amin'izao fahorian'ny tany izao. Apokalypsy toko faha-11 ny andininy faha-18. Ary tezitra ny firenena maro, ary tonga ny fahatezeranao sy ny fotoana hitsarana ny maty, sy hanomezana valim-pitia ny mpaminany mpanomponao, sy ny olona masina, ary izay matahotra ny anaranao, na kely na lehibe, ary mba hanimbanao izay manimba ny tany. Ankehitriny, mirehareha ny firenena maro ny amin'ny fitaovam-piadiana simika, fitaovam-piadiana nokleary eo am-pelatanan'izy ireo. Manana an'izany ny Amerikanina, manana an'izany Rosianina, ny Anglisy, ny Frantsay, ny Sinoa. Eny na dia ireo firenena izay heverina tsy tokony hanana azy dia tsy manaiky fa manao izay ananany ihany koa. Manana an'izany ny Indiana, ireo Karana, ireo Israeliana, ny Pakistaney, ny any Korea Avaratra. Efa tsy fantatra intsony izay hanaovana azy, hanakanana mba tsy hirona ho amin'izany famotehana ny planeta Tany amin'ny fanamboarana fitaovam-piadiana simika izany. Any Rosia aza dia lazaina fa isaky ny 3 andro izy ireo dia mahavita bomba nokleary anankiray amin'ny alalan'ny plutonium izay ananan'izy ireo maro dia maro amin'ireo tanàna maro samihafa amin'izany firenena izany. Efa eo an-dalana Jesosy. Tsy ny bomba nokleary, tsy ny fitaovam-piadiana simika no entina hampitahorana antsika hamarana ny tantaran'ny tany. Jesosy Kristy amin'ny fitiavany hamonjy antsika, amin'ny fitiavany hitondra fanantenana lehibe. Izy no hamarana ny tantaran'ity planeta tany ity. Ambaran'ny Soratra Masina fa ho reraka ny fon'ny olona amin'ny fahatahorany sy fiandrasany izay zavatra hitranga eo ambonin'ny tany. Lioka toko faha-21 andininy faha-26. Fa ny herin'ny lanitra, hoy izy, dia hozongozonina. Moa ve tsy hitantsika izany ankehitriny? Ketraka ny fon'izao tontolo izao. Inona re no havoakan'ny ampitso e? Inona re no hitranga eo amin'ny tantaran'ny tany ity amin'ny ho avy e? Ny Soratra Masina dia manome fanantenana anao fa afaka mijery any ambadiky ny ady ianao. Afaka mibanjina ny any ambadiky ny tsy fandriampahalemana ianao. Afaka mibanjina ny ambadiky ny fahoriana, ny any ambadiky ny fahapotehan'ny fiainan-tokantrano. Jesosy Kristy, banjino. Aoka isika mba hanandrandra ny masontsika hibanjina izany fiaviana be voninahitra izany. Manome famantarana ihany koa eo amin'ny tontolon'ny natiora Jesosy Kristy, rambon-danitra, afo tsy mety maty etsy sy eroa, tondra-drano etsy sy eroa, tafio-drivotra, horohorontany, izany rehetrarehetra izany dia porofo fa eo ambany masontsika ny fahatanterahan'ny famantarana ny amin'ny fiavian'i Kristy tsy ho ela intsony. Ao amin'ny Matio toko faha-24, ny andininy faha-7, famantarana eo amin'ny tontolon'ny natiora, ary hisy mosary sy horohorontany amin'ny tany samihafa. Mety hiteny isika hoe efa nisy mandrakariva anie izany, efa niainana foana anie izany, kanefa mosary amin'ny fahamaroana no resahan'i Kristy ho famantarana ny fiverenany tsy ho ela. Amin'izao vanim-potoana izao dia firenena 38 aty Afrika no miaina tsy fanjarian-tsakafo. Olona iray isaky ny olona enina dia zara fa misakafo, ary ny mampihoron-koditra aza dia izao, mba fantatsika ve fa ray alina isan'andro ange ny olona maty noho ny tsy fahampian-tsakafo eto amin'ity planeta tany ity? Izany hoe raha atambatra izany mandava-taona dia misy olona 305 tapitrisa mamoy ny ainy isan-taona isan-taona vokatry ny tsy fahampian-tsakafo. Ambonin'izany ny fihenan'ny velaran-tany azo volena. Ireo manam-pahaizana dia niteny manao hoe mihena 100 kilometatra tora-droa isan-taona ny velaran-tany azo volena eto amin'ity planeta iainantsika ity. Mirona mankaiza, mirimorimo mankaiza ity tany iainantsika ity? Mirimorimo ho amin'ny fiverenan'i Jesosy tsy ho ela intsony. Ambonin'izany ihany koa ny fisian'ny horohorontany. Matio toko faha-24 ny andininy faha-7 manao hoe, Ary hisy mosary sy horohorontany amin'ny tany samy hafa. Amin'izao vanim-potoana iainantsika izao, dia tanteraka mihitsy izay ambaran'ny apostoly Jaona ao amin'ny Apokalypsy toko faha-6 ny andininy faha-14 manao hoe, Dia lasa tahaka ny taratasy voaorina ny lanitra, ary ny tendrombohitra sy ny nosy rehetra dia nafindra niala tamin'ny toerany, dia nisy elatra sy feo sy kotrokorana, ary nisy horohorontany mafy izay tsy mbola nisy toy izany hatrizay nisian'ny olona teny ambonin'ny tany. Eny, tsy mbola nisy horohorontany mafy sy lehibe toy izany. Iainantsika, ivelomantsika izany ankehitriny. Eo ambany masontsika ny fahatanterahan'izany ankehitriny. Ireo mpamantatra ny horohorontany dia milaza fa 35 isan'andro no horohorontany mandalo eto amin'ity planeta tany ity, izany hoe tafakatra hatrany amin'ny 2100 hatramin'ny 4100 isan-taona izany. Tena mivelatra manoloana antsika ny famantarana izay nolazain'i Kristy sahabo 2000 taona lasa fa ho avy tsy ho ela Izy hamarana ny tantaran'ity tany ity. Eo ambonin'izany, ny hetraketraky ny natiora, ny afo tsy voafehy etsy sy eroa, ny tsunami toa ohatran'ny mihamalaza tato ho ato, nahafatesan'olona 230 000 ao anatin'ny iray mipi-maso monja, fampotehana tsy hita navanavana, isan-taona isan-taona, firifiry ny rivodoza mifanesy. Vokatr'izany dia takaitra izay sarotra harenina no iainana sy atrehina eto amin'ity izao tontolo izao ity, vokatry ny famantarana hetraketraky ny natiora mirakitra fa tsy ho ela intsony dia ho avy Jesosy Kristy. Eo ihany koa ny famantarana eo amin'ny tontolon'ny fiarahamonina, ny fitotongana ny fitondrantena. Ao amin'ny Matio toko faha-24 ny andininy faha-37 sy ny faha-38 dia miteny ny soratra masina manao hoe: Fa tahaka ny tamin'ny andron'i Noa, dia ho tahaka izany koa ny fiavian'ny Zanak'olona. Fa tahaka ny tamin'ny andro fony tsy mbola tonga ny safodrano, ka nihinana ny olona, nisotro ny olona, nampaka-bady ny olona, namoaka ny ampakarina, mandra-piavy ny andro izay nidiran'i Noa tao anatin'ny sambo fiara. Mety manontany isika hoe, ka inona moa no maharatsy ny mihinana? Inona no maharatsy ny misotro? Inona no maharatsy ny mampaka-bady? Tsy misy. Toa tsy misy maharatsy an'izany. Ny maharatsy azy dia izao, ataon'ny olona ao anatin'ny fanaranam-po, ny fahafinaretana, fanaranam-po ny filàn'ny nofo, izany rehetrarehetra izany. Adino ny fisiany mandrakizay. Adino fa ho avy tsy ho ela Jesosy Kristy. Variana amin'ny fahafinaretany ny olona, variana amin'ny fanaranam-po ny filàny. Vokatr'izany, mitotongana ny fitondrantena. Rava ny fatoram-pianakaviana. Firifiry moa ny tokantrano rava ankehitriny? Mihamitombo ny salan'isan'ny fitondran'ny vehivavy tsy manambady vohoka ankehitriny, raha tany amin'ny 4% fotsiny izany tamin'ny taona 1960. Ankehitriny, efa 50% ny vehivavy no teraka tsy manambady. Ary 50% hatramin'ny 75 isan-jaton'ny tokantrano no mirona mankany amin'ny faharavana, mankany amin'ny fisarahana. Mampalahelo anie fa 51 isan-jaton'ny olona no mitokantrano tsy manambady ankehitriny. 47 isan-jaton'ny tanora mihoatra ny 15 taona no miteraka tsy manambady ankehitriny. 32 isan-jaton'ny ankizy no monina ao anatin'ny tokantrano rava ankehitriny, na ny ray. na ny reny sisa no mitaiza azy ireo. Ary mety mihatra amin'ny fiainanao koa aza izany. Mety hita eo amin'ny fiainan-tokantranonao izany fitotonganana sy fahapotehana izany. Manome fanantenana Jesosy fa na inona na inona zavatra miseho eo amin'ny fiainanao, eo amin'ny tokantranonao, dia afaka mamerina amin'ny laoniny izany faharavana izany Izy. Te handray ny tananao Izy, te hanavao ny fiainanao ary te hanome fanantenana anao fa azony atao indray no mampanomboka fiainam-baovao anao eo anatin'izany faharavana izany. Eo ny fitombon'ny herisetra ihany koa, izay porofo fa ho avy tsy ho ela intsony Jesosy. Ao amin'ny Genesisy toko fahenina ny andininy fahadimy sy fahenina dia izao ny vakin'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary hitan'i Jehovah fa be ny faharatsian'ny olona tambonin'ny tany, ka izay fisainana avy amin'ny fony dia ratsy ihany mandritra ny andro. Ankehitriny, mialiana amin'ny fampiasan-kery izao tontolo izao. Na ny ankizy aza dia efa maneho fihetsika feno herisetra, mirongatra etsy sy eroa izany herisetra tsy azo fehezina izany. Toa tsy hita intsony izay fiainam-pilaminana eto ambanin'ny masoandro. Henika herisetra eto amin'ity planeta izay iainantsika ity. Eo ihany koa ny famantarana ny amin'ny fitotonganan'ny toekarena. Toa tsy mety marim-pototra izany, hoy ny soratra masina. Ao amin'ny Jakoba toko fahadimy, ny andininy voalohany hatramin'ny fahatelo manao hoe, E ianareo manan-karena, mitomania sy midradradradra noho ny fahoriana izay efa manjo anareo. Ny harenareo efa lanin'ny kalalao, ny volamena sy ny volafotsinareo dia efa rafesina. ary ny harafesiny dia ho vavolombelona hiampanga anareo, sady handany ny nofonareo tahaka ny afo efa namory harena amin'ny andro farany ianareo. Ny bokin'ny Apokalypsy ihany koa dia miresaka ny amin'ity toe-karena tsy marim-pototra miovaova tsy azo antoka ity, manao hoe ao amin'ny Apokalypsy toko faha-18 ny andininy faha-17 fa tamin'ny ora iray monja no nahafoana ny harena be toy izany. eo an-dalam-piaviana Kristy. Ho avy tsy ho ela Izy. Tanteraka avokoa ireo famantarana. Fa andeha isika hanampy anankiroa ny amin'izany famantarana izany. Dia ny amin'ny fitombon'ny fahalalan'ny olombelona. Ao amin'ny Daniela toko faha-12, andininy fahaefatra, dia izao no vakin'ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Mandra-piavy ny andro farany, maro ny mazoto handinika ka hitombo ny fahalalana. Mitombo ny fahalalan'ny olombelona ankehitriny. Rehefa mampiasa ny findaintsika isika hiantso ny fianakaviana, dia porofo ny fipoahan'ny fahalalana izany. Rehefa mampiasa ny ordinateur-ntsika isika ankehitriny, porofo ny fipoahan'ny fahalalana izany. Ireo manam-pahaizana aza dia nilaza mihitsy fa ny 90 isan-jaton'ny teknisianina sy ny siantifika teo amin'ny tantaran'ny planeta Tany dia velona amin'izao vanim-potoana iainantsika ankehitriny izao. Miroborobo ny fahalalan'ny zanak'olombelona. Manambara amintsika ny Soratra Masina fa efa eo anoloantsika ny fahatanterahan'ny fiavian'i Kristy tsy ho ela intsony. Ny zavatra izay tsy niainana 20 taona lasa izay dia lasa miseho eo anoloantsika, iainantsika ireo teknolojia maro samihafa, mitombo ny fahalalan'ny olona ary tsy eo amin'ny teknolojia ihany fa eo amin'ny lafiny ara-pivavahana ihany koa, eo amin'ny famantarana ny soratra masina ihany koa, ny filazantsara izay miroborobo, ny fahafantaran'olona an'izany. Porofon'ny fiavian'i Kristy tsy ho ela izany. Izao no voalazany ao Matio toko faha-24 ny andininy faha-14 manao hoe: Ary hotorina amin'izao tontolo izao ity filazantsara ny fanjakana ity, ho vavolombelona amin'ny firenena rehetra, dia vao tonga ny farany. Ny bokin'ny Apokalypsy ihany koa dia miteny manao hoe, Ary hitako fa indro nisy anjely iray koa nanidina teo afovoan'ny lanitra, nanana filazantsara hotorina amin'izay monina ambonin'ny tany, sy amin'ny firenena sy ny fokom-pirenena sy ny samihafa fiteny ary ny olona rehetra. Ny filazantsara miparitaka amin'ny firenena rehetra. Porofo izany fa mivelona amin'ny andro farany isika. Miroborobo tsy takatry ny saina ny fiasan'ny fanan'Andriamanitra. Mampiely izany filazantsara izany ho amin'ny olona rehetra, ho amin'ny firenena rehetra, ho amin'ny foko rehetra, ho amin'ny samihafa fiteny rehetra, ireo firenena izay tsy nahitana vokatra fahiny tamin'ny fitoriana ny filazantsara ankehitriny fa na an'arivony no manolo-tena ho an'Andriamanitra, miroborobo ny fitoriana ny filazantsara na any amin'ny tany kominista fahiny na any amin'ireo tany izay nandrara ny fidiran'ny filazantsara ankehitriny dia toriana amin'izany firenena izany ny filazantsara ary miroborobo betsaka ny olona isan'andro isan'andro mandray ny filazantsara manolotra ny fiainany ho an'Andriamanitra. Ho avy tsy ho ela Jesosy Kristy. Tanteraka eo anoloantsika ny famantarana. Eo an-dalana hamarana ny tantaran'ity tany ity izy. Mety miaina fahoriana tokoa isika eto. Mety efa vesaran'ny fijaliana ny fiainanao. Mety efa ketraky ny fanaintainana maro isan-karazany vokatry ny tsy rariny eto amin'ity tany ity isika. Ny ditra ny ankizy ve? Tokantrano rava ve? Aretina tsy mety sitrana ve? Tsy fananan'asa ve? Mety mahaketraka ny fontsika izany ary mampitebiteby antsika ny amin'izay ho avoakany ampitso. Hoy Jesosy miteny aminao androany manao hoe, Miandrandrà, jereo ao ambadik'izao zava-misy izao fa ho avy tsy ho ela Jesosy. Azonao atao ve amin'ity androany ity ny hanapa-kevitra mba hiandrandra hibanjina ny fiavian'i Kristy? Tsy voaozona hitanondrika isika, tsy voaozona ho kivy amin'ny fahoriana eto amin'ity tany ity, fa manome fanantenana lehibe antsika Andriamanitra, ary atolony ho anao izany ankehitriny. Omeny anao izany fanantenana izany, fa ny fiavian'i Kristy dia fahasambarana, fiadanana, filaminana ary fiainana mandrakizay tsy misy fahoriana intsony ho anao. Raiso Jesosy androany, atolory Azy ny fiainanao, miandrandrà, omano ny fiainanao ho amin'izany fiverenany.